Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Hello! Afaka tsara ny tasy. Socavitre, Baolay, vaolinina manolotra ho anao ny vaovao. Sarinaty sa paikady politika ny fiaramiasan'ny TIM sy ny HVM manoloana ny fifidianana kominaly. Mbola marefy kosa ny HVM ary tsy matitra ny mpitarika ho ny mpahalalana Razafindratovo Willy. Ho an'ny mpanara-baovao politika indray, disikajy politika ny mpitondra ankehitriny raha manantena ny fiaramiasa amin'ny antoko TIM. Tsy ahina iaran'ny fanafian'ny jihadista tahaka izay nitranga tatsy Kenya, Yemen, États-Unis sy ny sisy Madagasikara. Maily kosa ny tafika malagasy mahaloana izany ho ny Semgam. Etsakilan'izay, fiarana sy fanalana ny olona hafa amin'ny fomba amam-panao, tsy mendrika kosa no tena fototry ny antsoina hoe jihad ho European Islam eto amintsika. Iroso amin'ny fitokonana fanairana ny fanjakana amin'ny alatsiny izao, ny komuna Alasora sy ny komuna Sabotsynamena. Fanerena ny ben'ny tanàna hiditra ho mpikambana ao amin'ny HVM no antony ao ambadika izao resaka fanesorana na ny fampiatorana ny ben'ny tanàna izao. Olona 4 no namony ainy, 12 hafa kosa no naratra, vokatry ny loza niatra tamin'ny fiarandalam-by nampitoan'ny fianaran-tsoa manakara ny talata teo. Raha ny fanazavana azo any toerana, tsy nahazo lalana andeha ireo olona misy 17 ireo no izao niaran-doza izao. Any France, ifitoerana roa any Algérie sy Irak no araha-maso akaiky ankehitriny. Izy ireo no ahina ho tompon'antoka tamin'ny fanaovana piratage ny site web ny TV5 Monde. Hatramin'ny fiandohan'ny taona 2014 ny haino amanjery frantsay indray izao no lasibatry ny fanjakana islamika. Ny andindinina avy hatrany. Des nouvelles gammes de produits débarquent chez Baolay, où l'on en prend plein les yeux avec un très bon rapport qualité-prix. Smart TV Ultratech correspondront mieux à vos besoins et à votre budget. Des subwoofers top et de qualité dotés des meilleures fonctions à petit prix. Découvrez les meilleurs frigos du moment qui coïncident à vos attentes à prix hyper compétitif. Des superbes produits, rien que pour les femmes, se marient très bien avec tous les intérieurs. Baolay, toujours meilleur. Socavitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, Socavitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63, Socavitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Efa ela no nitadiavako shampoing azo antoka sy tsy manimba ny volo. Shampoing tena mety aminy ary manamanitra azy ela. Sady maty ampiasa matetika e. Zany no natonga anay nifidy ny shampoing vao. Shampoing papay mampangirana sy manala ny volo misy arimitra. Shampoing menthe manadio sy manamevana ny volo misy angatrana. Shampoing citron manome tanjaka ny volo mora mitsiro menaka. Vao shampoing tia ny volo peri.
Vaovao, faux shampoing citron, papaye, menthe, un sachet Stavoing. Vous avez votre bac ou votre licence en poche? Pensez à réussir dans votre vie. Rejoignez une école de management de référence régionale et reconnue dans le monde des affaires. Concours les 20-21 avril. ISCAM. L'EFMED, c'est toute une gamme de produits d'ameublement d'une standing super classe, bien pour tous. Pour ma nouvelle maison, ce canapé est vraiment idéal pour me relaxer le week-end. Waouh! C'est tout à fait mon goût. Non seulement c'est décoratif, en plus, je veux pouvoir préparer mes petits déjeuners pour toute ma famille. Même les enfants rêvent d'être grands. L'EFMED, à nous ça. Azony Vankolaka, ny tanin'Andriny ny tsara. Ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia vonona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany. Fitsidiana maimaimpona, mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa raha mila fanazavana fanampiny ianao, dia antsoy azy ny ilazana 033 21 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Ankafalindra tompo kilasy tsongo vavy ny tsidina ny tokantranonao amin'izao takarivo izao miarabanao tonga sao tanatin'ny fampahalam-baovao ny fahitalavitra Kolo TV manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany vaovao mikasika ny fifidianana avy hatrany no isantarantsika ny fiarahana amin'ny tiany ity tsy mbola nisy nametraka anto taratasy filatsahako fidiana ny ben'ny tanàna hatramin'ny androany raha ho an'ny eto amin'ny komina Antananarivo renivohitra raha tsy hivina dia nomboka ny alarobia farany teo no nisokatra izany fanaterana eto taratasy izany mety hiteraka olana kosa nefa ny tsy fananana ny fanjakana antotanisa mazava momba ny mponina izay tokony hamaritana ny isan'ny mpanolo-tsaina raha nambara ny Bruno Rakotoarisopika amin'ny eo anivon'ny KMF Knoe fanatedina. Taorin'ny fialan'ny filohan'ny senita teo aloha tsy manaraka ny lalàna ny senita raha nambaran'ny manampahaizana momba ny fifidianana Bruno Rakotoarison atahorana izy fiantraikany lehibe amin'ny fizotran'ny fifidianana izany. Senita moa zany jerena dia ohatran'ny misy zavatra tsy mety ihany satria raha voalazan'ny lalàna amin'ny article 42 zany amin'ny lalàna FNCNI 2012-004 dia mazava fa 30 andro taorinan'ny nalasan'ny président ny senita dia tokony efa misy président vaovao zany anatin'ny ray volana tokony tafapetraka nefa tsy zay ny zavatra mipetraka ary dia manahy ihany zay fa sao dia manjary miteraka ady hevitra lehibe rehefa vita ny fifidianana. Olana hafa ihany koa tsy voafaritra mazava nisan'ny mponina amin'ny ankapobeny nisan'ny mponina nefa nofototra maritana nisan'ny mpanolo-tsaina. Kasika ny flankevitra zany na ny conseiller municipaux rehetrarehetra araka ny voalaza moa dia efa hoe voafaritra hoe isaky ny mponina no hamaritana an'izay kanefa ny zavatra tokony misy eo dia hoe manahoana moa ny fandraisana zany mova isika eo amin'ny isan'ny mponina zay manantotanisa zay ara-dalàna fiable zany sa kosa dia antotanisa zay efa ela no hamaritana n'ireny zavatra eny fa ny tsapa koa zany dia zao hoe somary nisy fahatarana ihany amin'ny fanomezana n'ireny toromarika maro avy amin'ny tora-panjakana ireny ka miteraka savorovory sy fahasalana eo amin'ireo platsako mpifidy. Araka izany maro ireo teboka izay mampiahy ihany mandinika ny raharam-pirenena ankehitriny.
ho an'ireo kandida itsakilan'izay miazakazaka manenjika fotoana mameno dosie avokoa izy ireo ankehitriny. Etsy amin'ny distrika Antananarivo fahadimy maherin'ny 700 hatreto ireo solitena ny antoko no efa naka ny dosie ilaina ho fenony hirotsahana ho fidiana ho ben'ny tanàna saingy tsy mbola nisy nametraka dosie hatreto. An'olotsaina eto Antananarivo renivohitra dia miazakazaka tokoa ny olona zany amin'izao satria amin'izao zany zao dia efa androany aloha zany taorian'izay décret avy any amin'ny préfecture de police momba ny isan'ny isaky ny mpanolotsaina Antananarivo amin'ny nisa zany dia miazakazaka daholo zany ny olona zao tonga eto. Na izany aza nefa dia mbola tsisy aloha hatreto nametraka dossier fa mbola naka an'izay atota taratasy izay ihany sy ireo décret izay tokony ho fantany zany momba an'izay fifidianana izay daholo zany zao no ankamaroany ny olona tonga teto. Araka ny fanadihadiana nataona ihany koa maro ireo misy salasala ankehitriny sao sanatria tsy ho tanteraka indray ny fifidianana ka ho very vola tahaka ireo efa nanao izany tamin'ny fifidianana farany teo izay efa nandrotsaka ny caution tamin'ny taona 12 hatreto tsy misy resaka ny momba ireo caution tamin'ny taona 12 ireo. Mbola mikasika izay fifidianan'izay hatrany sarotra ny ahavitana ny fifidianana kominaly amin'ity taona ity raha nambara ny manam-pahaizana manokana momba ny fifidianana androany. Ankoatra ny tsy fisian'ny vola mbola mipetraka ny olana radrafitra eo ihany koa ny mbola tsy fahatombanana eo amin'ny fanomanana ny pitsopitsony samihafa itsakilan'izay nefa ny minisitry ny atitany mbola nanamafy fa hifavoana ny fitondram-panjakana amin'ny fiatrena ny fifidianana amin'ny iraika amin'ny 30 jolay ho avy izao fanatetina. $10 amin'ireo $70 ilaina hanaovana fifidianana ny mbola tady avy na raha nitatitra avy amin'ny PNUD sy ireo mpiara-mombon'anto ampahany vitsy izany hoe 20 miliara ariary amin'ireo ihany nefa no fantatra fa nomeny gouvernemanta. Efa bolana mialoha ny datan'ny fifidianana mbola tsy fantatra na aiza no ahitana ireo ambin'ny vola ireo. Ny minisitry ny atitany anefa etsakilany mbola nanamafy ny amin'ny efa fahavonona ny mpitondra. Ankoatr'ireo olana arabola ireo mbola eo ihany koa ny olana ara-drafitra ny senita izay efa tsy mifanaraka amin'ny fototra ijoroan'ny repoblika faefatra ka mampiandanja ny fifidianana. Eo ihany koa ny fikorontanana eo amin'ny resaka lalàna. Olana ankoatr'ireo ny tsy fahatombanana eo amin'ny pitsopitsony toy ny lisitra mifidy mbola tsy mikatona. Zany senita zany ane seni de la transition e. Faharoa dia tombola tsy tomombana tsara ny manodidina ny lalàna entina ifehezana n'le fifidianana. Ny fahatelo dia mbola tsy tomombana ihany koa ny lisam-pifidianana. Ary ny fahaefatra sady farany ny vola entina anatotosana ny fifidianana dia mbola tsy mazava tsara amin'izao fotoan'izao zany. Hotereko masaka tahaka ny voalobojaza indray ary ve zany ny fifidianana kominaly amin'ity indray mitoraka ity. Raha ny zava-misy sarotra ny inona fa mbola tomombana ny fikarakarana ny fifidianana. Hemitra fanindroany indray ary ve zany ny fianatanterahana izany. Diskady politika ny mpitondra ankehitriny raha manantena ny fiara-miasa amin'ny antoko tim raha ny hevitry ny mpanara-baovao politika ny HVM izay hita fa mbola marefaka ankehitriny noho ny tsy fahamatora ny mpitarika raha ny hevitry ny mpahailalana Razafindratovo Willy Omaly anefa ny filoto aloha Ravalomanana marika mbola nanamafy ny amin'ny fiara-miasa ny tim sy ny HVM amin'ny fifidianana kominaly ho avy io fanantetiny Erniny Rabary. Sarinady sa pakady politika raha ny fiara-miasa ny tim sy ny HVM no efa nalaza taorin'ny fionana atampiny teo amin'ireo filoha 5 rahalahy notarin'ny FFKM reindray tatoato fa samy aka ho azy anao izay azona toerana betsaka indrindra amin'ny fifidianana kominaly reto atoko roa ireto. Ny HVM izay hita fa tapo-talakaleka tsy manatsafidy afa-tsy ny misarangitra amin'ny tim. Nanamafy izany fiara-miasa izany indray ny filoha teo aloha Ravalomanana Marika Omaly nandritra ny fionany tampanao gazety. Fiara-miasa amin'ny fitondràna raha ohatra ianao no ben'ny tanàna ka tsy mifanaraka amin'ny fitondràna sahirana tsy maintsy miasa miaraka foana na miara-miasa farafarasy miaraka kely. Raha ny lojika politika nefa sarotra ny ampandeha ny fiara-miasa n'ireo atoko roa ireo. Ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana izay efa tsy mikajy afa-tsy ny fomba hiverenana eo amin'ny fitondrana.
Ho voatsipaka ambavavo ny HVM raha mahazo ny commune Antananarivo renivohitra eo ny team hoy kosa ny fanazavan'ny maître Willy Razafinjatovo mikasika izany. Rehefa misy mariage matetika hoe tsy tokony atao satria le raha mitovitovy na tena tsy mifanaraka mihitsy dia rehefa mifanambady ireo dia manome zaza sampotra. Mety ho stratégie politique izy. Fa raha za mino fa raha ohatra lany eo madame Ravalomanana, madame Lalao, sanatria vava tsy hiforotra na antadilady rehetra amin'ny HVM mihitsy ny team. Fa tsy maintsy tazona ny fahaleovan-tenany ny team fa tsy fangaroaro amin'ny HVM mihitsy raha izy lasa mireto Antananarivo. Mbola ady saritaka araka izany ity fifidianana kominaly ity. Voalohany, mbola fanontaniana mipetraka ny hoe ho vita amin'ity taona ity ihany ve izany fifidianana izany? Ho vonona amin'izany ihany koa ve ny fitondram-panjakana? Raha ny zava-misy ankehitriny, mbola ao anatin'ny kajy tanteraka aloha hatreto ireo antoko politika lehibe. Fitantanan-draram-panjakana miankina amin'ny asan'ny ministera tsirairay ny fitsinjarana ny volam-panjakana raha toa ka ny atsasaky ny volam-panjakana no lany amin'ny mpiasa-panjakana isan'ny tafiditra amin'ny fandaniana miala amin'izay volan'ny mbahoaka izay ny fiara ampiasain'ny tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny gouvernement 3,774 miliyara ariary. Io no vola ampiasain'ny fanjakana malagasy ho amin'ity taona ity raha ny voarakitra anatin'ny lalàna amin'ny fiaintetim-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024. Fanadetiny Michel Arana. Dimapolo sy eninjato sy arivo miliara ariary ny fandanina natokana ho an'ny karama, 430 sy arivo faingo 7 miliara ariary ho an'ny fampandehanan-draharaha ivelan'ny zana-bola ary 420 sy arivo faingo 9 miliara ariary ho an'ny fampiasam-bola. Fa ny zava-misy aloha dia teti-bolantsika dia ny sasany manila dia lany amin'isika miasa ao fanjakana. Karaha loatra raha ho jereny isika Arak'izany atsasaky ny volam-panjakana no lany amin'ny mpiasa-panjakana, tsy mitovy anefa ny asa sahan'ireo ministera 30 sy ireo tompon'andraikitra hafa eo amin'ny fitondrana, tsy mitovy ihany koa ny fitsinjarana ny vola. Etsy ankilany isan'ny andanian'ny fanjakana vola be ihany koa ny fividianana ireo fiara ampiasaina ireo tompon'andraikitra isa-tsokajiny eo anivon'ny gouvernemanta. Tokony ho hita mazava ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny vola ampiasaina amin'izy ireny raha ny fanazavan'ny pahay toe-karena iray mifanohatra amin'ny lalàna ny ankoatr'izay raha ny nambarany hatrany. Ary io vola rehefa hoe natokana mitikatra rubrique ity dia tsy azonao atao mihitsy ny manova an'iny fa iny ihany ny ampiasaina eo ka raha lany iny ohatra dia manitsy ianao manao fanitsiana na hoe manao aménagement ozy ahitsy le tebola zany hoe raha ty amin'ny rubrique hafa misy vola bebe koa tsy lany dia alefa afindra atao amin'ny le rubrique karakarana le fiarakodia iny. Ohatran'izay zany le izy fa raha tsy manao an'izay ianao karazana hoe programme d'emploi rectificatif fiteny azy raha tsy manao an'izay zany ianao dia diso anao natrehan'ny fitantanana amin'ileo orthodoxie financière zany tsy maintsy ajainao zany za rafitra zay manao alohanao fa afindra le vola le famondrana zay zany tsy maintsy atao aminatin'ny ara-dalàna. Arak'izany vola efa natokana atao amin'ny teti-bolam-panjakana irery ihany no tokony hividianana fiarakodia-panjakana. Fantatra nefa araka ny fanadidina nataonay fa efa nahazo fiara tsy laitra mbala roa ny praiminisitra sy ny filoham-pirenena saingy tsy mazava anatin'ny teti-bolam-panjakana izany. Andrasana ny mangarahara mahakasika ireny tranga samihafa ireny. Iverenantsika ny vaovao mikasika ny fifidianana ratsy karakara tereko masaka reverina ho toto-saina ao anatin'ny tsy fanaran-dalàna. Io no isokajiny ministra teo aloha Joseph Martel Andriamapioana nahita dafara ny fihetsiky ny fanjakana ankehitriny mikorotana ny fikarakaran'izany fifidianana izany hoy ity mpanao politika ity hatramin'ny kandida ben'ny any ambanivohitra no sahirana amin'ny fitadiavana ny anto-karabola izay fantatra izay tsy fantatra raha tsy iray andro mialoha ny finanombohan'ny fanaterana eto taratasy filatsahako fidiny fanampanazavana. Fikarakarana ny fifidianana tokeo mbola tsy feno daholo ny fepetra rehetra ohatra fotsiny hoe le hoe préfet zay tokony hametra ny isan'ireo mpanolontsaina amin'ny commune isan-karazany mbola tsy nome akory nefa efa hoe misokatra ny fametrahana candidature everiko hoe ohatrany hoe misy zavatra tsy mirindra tsara zany fa tokony tsy rotoroto zany ny fanjakana fa tokony apetraka tsara amin'ny tokony ho izy ny zavatra rehetra
fa eo ihany koa zany a le ty resaka caution ty indrindra am'izao tena hoe fahantrano vahoaka zao zany merana amin'ny commune rurale zany dia hita hoe tena nambanivohitra tena sarotra be ho an'ny tambanivohitra mihitsy neta vola hoe telo hety zany zay mbola miampy 211 bis mety ho tafakatratrana amin'ny 3 millions de francs zany no alohana kandidana commune anankiray anambanivohitra. Nanere-pirenena mivoaka ny Madagasikara nanorongony miditra sy mivoaka ny kalalana eto samy vaovao miverimberina izany tato anatin'ny taona vitsy sy nantenana nova-zavatra ny fiverenana amin'ny rafitra manaraka ny lalam-panorenana sy ny fanekenzao tontolo izao ny fitondram-panjakana saingy-tsitsy izay marina momba izany ny fanomezana ny vahiny ny fitantanana no mahagaboraraka ny tsisy tanin'ny Madagasikara raha nambara ny tompona andraikitry ny PAF na ny police de l'air et frontière teo aloha mitony gaboraraka eo amin'ny sisy tanin'ny Madagasikara ny mahagaga velany avokoa ny tratra ny arena malagasy ny voaka ntsokosoko sy ny fandranana maro tsy ara-dalàna fanatediny Michel Aranartson. Andramena, volamena, sokatra, hippocampe, vola amina miliary, zava-mahadomelina sy ireo maro hafa. Fanondranana antsokosoko any ivelany nalaza tatoato. Gaboraraka tanteraka ny sisy tanin'ny Madagasikara. Isan'ny vaovao nisongadina vao tsy ela akory izay ny mikasika ny zanaka mpitondra ambony eto amin'ny firenena. Nahiditra ponja tany Thaïlande. Teo ihany koa ny hippocampe miisa 9,740 alina. Tratra tany Roasia ny volana febroary lasa teo. Sy ny fahatratrarana vehivavy malagasy nitondra zava-mahadomelina 530 grama tany Maurice. Zay foana zany hoe any le izy voatratra fa ny eto zany ahoana ary efa misy ny hoe atondron'olotra na fitenenana ohatray zay ny teny foana hoe ataovy tsara ny enquête ary ny investigation sy ny fanadediana zany fitao hatramin'ny farany dia ajanony le hoe tsy maty manota. Iombonan'ireo harem-pirenena ny hoe any ivelany voatratra. Ireo nahenona feo tato anatiny indray manty ankarana na ny fanadediana na ny fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana. Fanontaniana mipetraka ny hoe maninona no any ivelany avokoa voatratra izy ireny. Inona ny antony tsy ahafahana manakana ny fanondranana azy ireny etsy amin'ny seranam-piaramanidina ohatra. Nanome ny heviny mahakasika izay ny tompona andraikitra ny PAF teo aloha. Ireo tompona andraikitra rehetrarehetra eo amin'ny aéroport ireo dia malagasy ireo ary malagasy tompona andraikitra. Ny rivotra ny ainana nefa eto amin'ny firenena dia manala an'izay risy-poan'ny mpiasa malagasy zay eo anivon'ny aéroport hiasa amin'ny kitsi-po ary hiasa amin'ny mpahazotoana. Voalohany aloha ny lafiny ny sûreté eo amin'ny aéroport nomena vahiny. Fa mandeha be ny resaka hoe ho amidy ihany koa ny ADMA omena ny ADP na aéroport de Paris. Na tiana na tsy tiana misy fiatraika ny lalina amin'ny risy-pon'ny mpiasa eo amin'ny aéroport no maheno zavatra ohatran'izany. Frontière-nao omenao vazaha, fitantanana ny aéroport-nao omenao vazaha, zany rehetrarehetra zany midemotive an'le fonctionnaire tompona andraikitra. Hatreto aloha tsy misy vahaolana ny mahagaboraraka ny sisy tanin'ny Madagasikara. Tsy misy fitsara ny fanondrana antsokosoko ireo harem-pirenena samihafa. Aiza ho aiza ny fandraisana andraikitra ny tompona andraikitra tsirairay. Hodiny tsy hita ny zava-mitranga na dia efa hita mipoky sy hita ampirenena. Fanao etsika fanerina ny mpitondra fanjakana kosa ny komina Lasora sy ny komina Sabotsynamehana ny alatsinainy io avy zao hikatona ny birao rehetra ilanja sora-baventy ny mpiasa rehetra antony tsy eken'izy ireo ny fanesorana ny ben'ny tanàna amperina sy indrindra amin'izao fotoana akatoky ny fifidianana izao tsy fanaran-dalàna no nampiatona amin'ny asan'ny be ireo ben'ny tanàna ireo raha nambara ny minisitry ny atitanty sy nanakiditra ompikambana HVM kosa no antony anesorana azy io ny teo anivon'ny komina fanadetiny Gaëtan Andretsilafo. Tsy ekena ny fanesorana na fampetona ny ben'ny tanàna amin'ny asany hoy ny mpiasan'ny komina ambanivohitra Sabotsynamehana androany. Inona re tompoko? Aoka tsy ampidirina resaka politika ty raha ty fa tsonjovy ihany aloha voalohany mahatonga anay ijory dia noho ny mampiasa anay satria eto ny fivelomany vady aman-janakay dia mangataka izay aoka reny resaka politika mba hipirina aloha. Manahirana anay mety rehetra hoe zao amin'izao akatoky ny fifidianana zao indrindra no esorina ny ben'ny tanàna izay mitondra anay ankehitriny. Tianay manao fanambarana fa anao hetsika fitokonana fanairana zahay amin'ny latsinainy ho avy zao. Tsy fantatry reto mpiasa ireto araka izany ny antony nampiatona amin'ny asany ny ben'ny tanàna. Ankilany, nilaza ny ministry ny atany androany fa misy prosedura tsy maintsy arahana atongavana amin'ny fampiatona na fanesorana ben'ny tanàna iray. Nisy tranga nampiaya ary nisy tsinety nataon'izy ireo nahatonga ny fandraisana fanapahan-kevitra tahaka izao
hoy an-trano ny ministra. Ka tiako tenena amin'izay zany matoa ndraisina zany reny mesura reny misy ny tsy fanaran-dalàna ao anatin'ny firenena tan-dalàna atsika donc tsy maintsy apetraka izay mahafirenena tan-dalàna atsika zany mba tsy isy nygaboraraka hita amin'ny firenena. Fampetona mandritra ny ray volana no natao, fotoana ahafahana manao fanadihadiana tokony atao izany. Nanamafy ihany koa ny ministra fa mbola isy fanapahan-kevitra ho raisina ho an'ireo ben'ny tanàna hafa ahitana tsy fanarahan-dalàna. Ohatra amin'ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny ben'ny tanàna raha ny fanazavana azo hatrany, ny tsy fanajana ny rafitra misy eo amin'ny samy mpitondra vahoaka, eo amin'ny fanatanterahana ny fandaniam-bola. Tsy izany anefa ny zava-misy raha ny fanazavana ny teo anivon'ny komuna. Ny teny Sabotsina Mihana ohatra, nilaza ny filohan'ny filan-kevitra fa nisy fanerena ny ben'ny tanàna hiditra ho mpikambana ao amin'ny SVM. Dia eo no mahatonga anay fa izy aloha efa nisy ihany ny resaka hoe tokony hanao SVM ianao fa tsy nety niditra tamin'izany izy ka tsy fantatray na izany nisan'ny antony hoe tsaratsara amin'io mahika raha ohatra ka rehefa tsy makety asa tsy fantatra. Mazava araka izany fa manao izay ho afany ny fitondrana hanamafisana orina ny antoko SVM. Hatreto PDS no fantatra fa isolo toerana ireo ben'ny tanàna ireo. Ho an'ny alasora manokana, misy ifandraisana amin'ny fitoriana momba ny kolikoly sy ny resaka fivarotana tany-panjakana nataony tamin'ny Sinoa amin'ny raharaha abatoara ve ity fanapahan-kevitry ny fanjakana ity. Raha izao no izy, heverina fa tokony ho tohanana izany, ho taratry ny fandraisana andraikitra amin'ny olom-boafidy rehetra, voapirofo fa tsy manara-dalàna. Lafombaovao fa kosa indray tsy miova amin'ny heviny ny inspecteur de travail ny mikasika ny fitakian'izy ireo ny ananan'ny ministera tokana sy sata manokana. Ny atona nanomboka androany ny fitokonan'izy ireo taoriny fifanaovana teo amin'ny syndicat ny inspecteur de travail sy ny ministera ny asa-panjakana, ny ministera ny vola sy ny fitantanam-bola androany. Syndicat maromaro no nitaraina vokatry ny fitokona ny inspecteur de travail efa ho iray volana mahery zao fanadetiny Zorakotondrina. Tsy afaka namahany olan'izy ireo teny anivon'ity sampandrara ity ireo sendika maromaro ireo, vao tonga teny izy ireo dia mazava ny soratra teto, tsy misy mandray olona. Ohatra zao délégué de personnel permanence ka le zavatra ohatran'izao moa zany dito moa zany mampalahelo satria ohatra na zao fa niditra ny ray volana sy tapany efa ndoro volana tsy miasa. Nefa zany le autorité avy zany tsy fantatra hoe ahoana na ahoana zany satria mbola tsy décision voaka mihitsy za mo nisy fotoana zany tokony niona taty zay dia tsy nandray moa ny inspection hoe migrève reo amin'ny inspecteur de travail dia lasa miantona fotsiny eo zany le izy ka zany hoe anairan'ny tompona ndraikitra za mba hijery akaiky ny zavatra ohatran'izany satria sady efa manao tsinotsinona an'le mpiasa malagasy mihitsy zany le mpampiasa eto amintsika amin'izao fotoana zao dia manafitrotraka an'izay koa moa le tsy fesahan'ny inspecteur de travail. Maro ireo mpiasa mandray amin'ny vokatry le izy zany. Izy zao délégué fa volombelona zany anisan'ny angatahana autorisation na licenciement aty any inspection des travail kanefa an'izay efa ho roa volana angambany mbola tsy nisy fampiantsoana zany noho ny fiatonan'ny asan'ny inspecteur ato amin'ny inspection zany. Iverina iasa manomboka amin'ny alatsinainy izao kosa ireo inspecteur de travail vokatry ny fifanarahana atao amin'ny syndicat-n'izy ireo sy ny ministeran'ny asa-panjakana ary ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Amin'ny ankapobeny fanomezana ireo tambo-karama sy ny fanondrotana ny karaman'ireo inspecteur de travail no nanaovan'izy ireo sonia androany. Zony zareo zany dia manampifatotra foana hoe tena zonareo satria latsaka ambany loatra ny mikasika anareo raha hoarina amin'ny corps sasany mamberimberina zany aho dia ny afaran'ilay izy moa zany dia nisy d'accord voalohany fa ny taky ny namana amin'ny syndicat autonome hoe tsy maintsy impliquena ny ministère des finances. Tsy mahafapo ireo inspecteur de travail anefa ity fanapahan-kevitra ity hampahany amin'ny fangatan'izy ireo ihany izany. Mitazona ireo foto-kevitra nahatonga ny fitokonana araka izany ny syndicat-ny inspecteur de travail, isan'izany ny fangatahana fahaleovantena tanteraka ho an'ny inspection de travail. Tsy mbola nivatanteraka araka notakin'ireo inspecteur de travail araka izany ity olana ity, etsy andanin'izay tsy mbola nanisy resaka mikasika ireo fitakiana hafa ny ministeran'ny asa-panjakana hatreto.
fa tsy ao anatin'ny firenena ina ho tafian'ny jihadisty Madagasikara saingy miezaky ny manaramaso no mety idiran'izany eto taorin'ny von'olona tao amin'ny université lehibe tao Kenya misy ny pakiady hoentiny tafika malagasy mivonona manoloana ny mety ho fitaran'izany fialana amin'ny fomba mampanao ratsy kosa ny tanjon'ny mpanao jihad raha ny fanazavan'ny mpino silamo fa ny hafa no mandika izany ho fampiroroana ilaina hatrany kosa ny fahamailona indrindra ho an'ny firenena mbola marefa rapitaovana toa ny Madagasikara raha ny fanazavan'ny lehiben'ny CMK mandroany fanadidiny Mikael Ramarola. Mandeha ny resaka ankehitriny ny amin'ny trano kalay isan-karazany amin'ny fisiany jihadisty eto amin'ny firenena malagasy ny fampielezana ny finoana silamo amin'ny fananganana sekoly mampianatra Coran no endrika anatanterahana izy ireo izany araka ny vaovao mandeha. Tsy manaiky ny fanendrikendrena azy ireo kosa ny mpino silamo eto Madagasikara, fialana sy fanalana ny olona hafa amin'ny fomba mampanao tsy mendrika kosa no tena fototry ny antsoina hoe jihad na ny ady masina eo amin'ny finoana silamo. Ka le jihad zany ny silamo amin'ny prinsipy tsy mahazo miantsiady amin'olo. Ianareo zao zany interdiction totale aminay. Ianareo tonga eto nanao ody. Avy atrany zay tonga dia avy atrany manao fihetsiky baherisetra aminareo tena mampitra amina fobe aminay zany. Ny silamo tsy mahazo manomboka ady fa rehefa izy zany atakena noautoriseny Allah Zanahary miaro tena. Ka le fiarovatena iny natao hoe jihad. Avy any ivelany ny fiheverana ny mpino silamo mpampiororo hatramin'izay hoy ny mpino silamo eto Madagasikara misy miezaka mampitovy amin'ny zava-misy any ivelany toy ny any Kenya, Yemen, États-Unis sy ny sisany eto amin'ny firenena malagasy ankehitriny. Isan'ny antony sy ny fanisana ireo mpino silamo eto Madagasikara izany anavahana ny mpampiororo sy ny tsy mpampiororo raha ny fanazavana. Manao recensement ny mpino silamo rehetra avec fichier, avec photo. Dikan'izay ahafahanay mifampifehy iarovana ny infiltration sy ho tafiditra ato aminay amin'ny fanimbana le firenena. Firenenay ty mpiray tandrazana aminay malagasy manana didy sy andraikitra iaro amin'ny tandrazanay sy mpiray tandrazana aminay zahay. Manoloan'ireo misy hatrany ny fepetra sy paikady raisin'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny tafika iarovana amin'ny asa fampiororona mbola olana tsy fampy ny fitaovana hiatrehana ny fampiororona toy ny any amin'ny firenendehibe raha ho antsika eto. Ny olom-pirenena tsirairay no mila mailo amin'ny asa fampiororona na amin'ny endriny inona na amin'ny endriny inona. Dia ianareo no maso ianareo no sofina any amin'ny fiarahamonina any ka rehefa misy ny zavatra mampiahiahy atahorana dia aleo tonga dia manantona ny mpitandro filaminana entana mampiahiahy fitaovana tsy fahita andavanandro aleo tonga dia mampilaza zany amin'ny mpitandro filaminana. Raha ny eto Madagasikara ny fanapohana bomba artisanal no isan'ny songadina tamin'ny asa fampiororona hatramin'izay ankoatr'ireo fakana ankiriny atao amin'ny teratany vahiny. Efa misy ihany koa ny fanifanana ny ivelany natao ny tafika malagasy hiatrehana ny toe-javatra toy ireny ny tranga tany Kenya ireny. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray latsaky ny iray isanjaton'ny teti-bolam-panjakana no mbola atokana ho an'ny famatsiana ny fikarohan'ny mpianatra sy ny mpampianatra pikaroka eny amin'ny sampana fampianarana ambony. Efatra amin'ny taona 2024 nefa novoafaritra tao anatin'ny pakiady nasionalin'ny fikarohana siantifika ny seritra iompanana bebe kokoa amin'ny fikarohana io. Ny angovo maharitra ny fahasalamana sy ny zavaboary, ny fambolena sy ny fiompiana ary ny tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetry ny andro mahalona ny tsy fampin'ny vola. Eo anivon'ny ministera arak'izany sy anatrarana ihany koa ny asa voarakitry ny drafim-panjakana ho an'ny fampandrosoana ny PND mitady fiara-miasa amin'ny mpamatsy vola ny ministera ny fiampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika ao anatin'ny tetikasa fiairana ny Fonds compétitif d'innovation pour l'enseignement supérieur et la recherche scientifique amin'ny fanindran-dalana amin'io ao anatin'ny fanatrarana ny zatoandro ahitambokatra ny fanampiana foto-drafitrasa hoentiny manamora ny firisoana amin'ny rafitra LMD fanampanazavana. Réhabilitation anatrano, infrastructure, misy telo 300 réhabilité dia misy nouvelle construction zay atao mandra-pahatonga ny zatoandro zay, ny équipement matériel, ny ordinateur, ny vidéoprojecteur, recouvrement ny wifi, le campus universitaire. Zay nenenay no amin'ny zatoandro
eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray olona efatra namony ainy roa amby roapolo hafa kosa naratra vokatry ny loza niatra tamin'ny fiaran-dalamby mampitohy ny fianarantsoa manaky sy manakara ny talata farany teo raha ny fanazavana azo avy any amin'ny toerana tsy nahazo alalana andeha ireo olona misy 7 amby roapolo ireo no izao niaran-doza izao efa antitra avokoa ny fotra rehetra amin'ny lalamby ankehitriny ny taona 4,790 no nisy ny fitaterana an-dalamby voalohany ho an'ny zotra fianarantsoa manakara fanavaozana no ilaina hoy ny mpandrara amin'ny fizahantany iray nanontanianay androany antony isan'ny mahasarika mpizahatany eto amintsika ny fiaran-dalamby fanadidiny Gaëtan Andretsilavo. Diplôry io ny fiantsony ilay fiaran-dalamby nivadika ka namoijan'olona efatra tany Fianaratsoa ny talata tolakandro lasa teo. Tao Andramby Vato ny trangano loza raha niangy antsokosoko tao Sambavy ireo olona misy 7 amby roapolo. Sady tsy misy familiana, tsy misy fanisatra sy milina mampandeha azy, atosika fotsiny io fitaovana io. Fatakazo araka izany ny fampiasa raha ampijanona azy. Manome endrika ratsy ny fitaterana an-dalamby ity zava-nitranga tany Fianaratsoa ity. Ny fiaran-dalamby izay isan'ny mahasarika ny mpizahatany eto Madagasikara. Araka ny fanadihadiana natao, mandeha masinina avokoa ny 7,900 ny mpizahatany tonga eto afovoan-tany. Antony, amin'ny alalan'ny fiaran-dalamby no ahitana ny tontolo iainana, ahafahana mijery ny fomba fiainan'ny mponina, ivelany ireny vohim-paritany ihany koa. Ohatra amin'izany ny FCE, fiaran-dalamby mampitohy amin'ny Fianaratsoa sy Manakara. Eo ihany koa ny Madarail izay mampitohy anireny vohitra sy ny faritra Atsinanana. Ity farany, izay tsy nisy tsony taona maro izay. Mazana, fahatarana no miseho amin'ny fitaterana an-dalamby, fa tsy loza tahaka izao. Fahatarana vokatry ny tsy fahatombanana ara-teknika. Matoy izany no atao hoe fitaovam-pitaterana anankiray safidin'ny mpizahatany dia minisy manantena zany ny mpizahatany fa misy ny ataontsika hoe ny fiarovana azy ireo mandritra ny diza ataony. Mihaino fa na dia eo ara zany ny ataontsika hoe tsy fahatombanana ara-teknika indraindray izay mahatonga ny ataontsika hoe ny dian'ireo mpizahatany somary tara zany noho ny fahasombana hita eny an-dalana. Araka izany, efa antitra avokoa ny fotodrafitrasa rehetra amin'ny lalamby eto amintsika ankehitriny. Ho an'ny FCE manokana, tamin'ny andron'ny fanjanahantany, ny taona 4,790 no nanamboarana azy. Ny 4 ny volana Jolay, 4,790 ny asa voalohany ny masinina, mampitohy an'ny Fianaratsoa sy Manapatrana. Ahitana lalamby mirefy 7,10 km, ny mampitohy an'ny Fianaratsoa sy Manakara, misy tunnel miisa 7,70 ary gara miisa 7,70. Tsy ny ana Fianaratsoa ihany no ahitana fiaran-dalamby, eo ihany koa ny mampitohy an'Antananarivo sy Antsirabe, Antananarivo sy Toamasina. Ireto farany izay efa tsy mitondra mpandeha intsony ankehitriny. Seha-piarina hafa indray no entin'ny Mikaela Ramarolahy aminao amin'ny tian'io ity. Telo etsara isambolana ny vola miditra amin'ny mpanasa fiara etsy Ampefiloha, ny fikajiana ny asa sy ny hafainganana ny asa no isan'ny safidianan'ny tompon'ny fiara. Ny tanora anjatony maro roboka amin'ity asa fanasana fiara ity ankehitriny. Etsy ankilany fanadiovana ny toerana ny asa isan'andro no tambiny takiny ny fokontany amin'izy ireo. Arona Nindiny mikasika izay. Fiara manodidina ny 20 isan'andro no entina diovina eto amin'ity toerana ity, manomboka amin'ny 9 maraina. Ireo no mizara amin'ireo mpanasa fiara 30 mahery ety an-toerana. 2,000 ariary ka hatramin'ny 3,000 ariary no anasan'ireo mpanasa ny fiara iray, ary 1,000 ariary no miakatra kosa no fanasana moto iray. Vitsavony patro ihany miantoka. Izy ihany miantoka ohatra n'ito zao dia na me vola vidarana savony izy ny lasa teo iny. Ronjato. Misy to 5 arakaraka le olona zany. Misy izy rehefa mbo arakaraka ny hoe tapahanao 2,000 le karama dia ampitombony rehefa vita le asa. Misy ara tomobile kely mame vola misy dia misy ngeda be kely be vola aminy. Mahavita fiara 10 eny isan'andro izy ireo, ny moto izay fanampinasa ho azy ireo. Raha natao ny kajy, mampiditra iray alina ariary mahery isan'andro ny mpanasa iray, ary isan'ireo mpanasa fiara vehivavy ety Ampefiloha ety ity renim-pianakaviana mamelona zaza 10 ity. Mahafinaritra ary teto mbola tsy nisy ny hoe zavatra very. Na patron matoky anay eto na zay kokoa manao ny asanay tsara zany. Satria le asa fivelomanay dia tsy maintsy miezaka zany zay manao zay mamety ny asanay. Sy famalena amin'ny patron. Etsy ankilany efa voarara ny fokontany ny fanasana fiara ety raha ny fanazavana isy fokontany. Raha ny fanadihadiana efa nataonay maro izy ireo no efa teto, nisy ihany ny fifanarahana tamin'ireo mpanasa fiara sy ny fokontany. Fa dia olona avy any ivelany daholo reo karama mitady vola eto amin'ity fokontany eto ity. Efa rarana ary miady matetika mihitsy moa zany zay amin'izay zavatra izay fa dia
atao akory moa fa ny tena tsy afaka anagadra anazy hoe zona zavatra miseho fa mba anjarany kosa zavatra divako amin'izareo matetika tsina dia resaka fahadiovana hoe mialo anareo mandraraka vovoka io mba diovo kosa reo toerana fa tsy marina fa tsy anasazy anareo na sambotra anareo fa mba zay contrepartie diovy le manomboka amin'ny 7 arivo ka hatramin'ny 5 arivo sy 3 alina ny manasa fiara eny amin'ny tombon-dasantsy noho izy ireo miparitaka amin'ny kion-dalana sy ny toerana maro eto andrenivohitra mahavantana kokoa avy hatrany ny manasa ety ho andro mpitondra taksi na ireo fiara madinika hatrany amin'ny 500 isanjato ny mpanjifa azy ireo ihany koa nefa ny mpiasa-panjakana samihafa. Any Frantsa fitoerana roa ny Algeria sy Irak no raha masoka kehitriny ireo no ahina ho tomponantoka amin'ny tamin'ny fanaovana piratage ny site web ny TV5 Monde hatramin'ny fiandohany taona 2024 ny manjery Frantsay indray izao no lasibatry ny fanjakana islamika fanadiny amin'ny sarin'ny France 24. Roapolora taty aorian'ny fiatoan'ny fandaran'ny TV5 Monde nisy nanao piratage ihany koa ny site web ny tianao manjery vahiny ity. Efa nandray ny andraikitra tandrify azy ny teknisiana ary nampiato izay mety sy ny irika ahafahana miditra antsokosoka na fifandraisana amin'ny site. Raha ny fanazavana nentin'izy ireo nandritra ny fanafiana an-tranga tao amin'ny TV5 Monde ny aliny alarobia lasa teo solosaina iray no nampiasaina ahafahany jihadista nanokatra ny tambazotra mpifandraisana rehetra ny TV5 isan'izany ny Facebook, Twitter ary ny site maro samihafa. Taorin'izay no nahafahany malalaka niditra tao amin'ny serveur mampita ny sary ary nanapaka ny famohanany programa rehetra. Raha ny fanadidina navoakan'ny site d'investigation breakingfreezero.com ivitoerana roa no ahino tomponantoka amin'ity piratage atao amin'ny hainao manjery ity ankehitriny. Ny iray any Irak ny misy ny fobe ny faharoa kosa any Algeria izay miara-miasa amin'ny fanjakana islamika. Raha ny tombatomban'ireo manam-pahaizana eo amin'ny sehatry ny informatika iray matetika mitranga toy izao nisy mpiasa iray tsy kombakomba niaraka tamin'ny jihadista tamin'ny tirara piratage ity. Ohatra iran'izany ny fomba nazonana ny code secret rehetra. Nandritry ny fifehezan'ny compte Facebook ny TV5 afatra napetrany tamin'izany hoe tokony hisitaka lavitra ny vondrona fanjakana islamika ny tafika frantsay. Hatramin'ny fiandohan'ny taona 2024 ireo hainao manjery sy ny orinasa gazety frantsay no tena lasibatra ny fanjakana islamika toy ny tao amin'ny Charlie Hebdo. Mbola marefy ny HVM ankehitriny noho ny tsy fahamatoran'ny mpitarika ho ny mpahalalana Razafinjatovo Wilita amin'ny tian'io ity. Fa ny ato nanomboka androany kosa ny fitokoana ny inspecteur de travail noho ny fanaovan-tsinita eo amin'ny syndicat ny inspecteur de travail sy ny ministera ny asa-panjakana, ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola mikasika ny fampianarana. Latsaky ny iray isanjato ny teti-bola mpanjakana natokana ho an'ny famatsiana ny fikarohan'ny mpianatra sy ny mpampianatra eny amin'ny université dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalama-voata amin'ny tian'io ity metraka ny veloma ho amin'ny rahampitso indray veloma toko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Hello. Afaka tsara mitasy. Ny fahapalalamba vao dia niarahanao tamin'ny Soka Vitre, Baolay, Vaolina.